توافق فيا نو؟ توافق فيا نو؟ Fandaharana iarahana fiangonana refy androndrakely. Eny ary tompoko, misaotra an'Andriamanitra lehibe isika raha tratry ny ity androandroany ity indray ahafahantsika miaino sy mandeha ny tenin'Andriamanitra. Ka milohany tena andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra dia ndavary isika hivavaka. Akipino masonao, Andriamanitra, misaotra anao izahay nomenao an'ity fotoana androany ity ahafahanay miaino sy mandeha ny teninao. Aoka ny teninao izay ambara eto hilatsaka oponay, hilatsaka tahaka ny ando amelombelona nyfanahinay, ary ho tahaka ny afo anorotoron'ny fovato. Mitenena Jehovah ô, fa miaino ny mpanomponao, ary ny teny izay horenesiny dia hitondra fahasoavana lehibe eo amin'ny fiainany. Misaotra raiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen. Amaky tenin'Andriamanitra avitrany ary isika ao amin'ny bokyny Hebreo, Hebreo toko faraika ambe folo vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy ny andiny ny fahaenina. Zao ny voalaza ny tenin'Andriamanitra: fa raha tsy amin'ny finoana de tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy. Fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Voalohany riavana tsy mety raha hoe mivavaka fotsiny de zay, fa tsy maintsy manana finoana, tsy maintsy mino ianao fa misy Andriamanitra. Ary faharoa, mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Betsaka ny olona no mivavaka fa tsy tena mino ao anatiny, fa Andriamanitra dia mpamaly vavaka. Ohatra ozy angamba anao hoe aiza koa no misy an'izany fa rehefa mivavaka de mino daholy. Fa andao ketsika jery ty tantarana lehilahy ray ao anaty baiboly, ao amin'ny bokyny Lioka toko voalohany, Lioka toko voalohany andininy ny fa vakitsika ne manomboka amin'ny andininy fa raika ambe folo hoe ka hatramin'ny andininy fa roapolo. Toy izao mivaky ny teny a amin'ny anaran'i Jesosy: ary nisy anjelin'ny tompo niseho tamin'ny teo ankavanan'ny alitara fandoroana ny dity azo manitra. Ary no nahita azy Zakaria de taitra loatra izy ka raiky tahotra, fa ho ilay anjely taminy: aza matahotra ary Zakaria, fa efa nohenoana ny fangatahanao, ka Elizabeta vadinao de teraka zazalahy aminao, ary Jaona no ataonao anarany. Zany hoe misy mpisoron'Andriamanitra ao amin'ny tempoly izay efa antitra, ary ny vadiny koa izay nitsoina hoe Elizabeta de efa tena antitra. Ary nandritry ny taona maro izy ireo a naniry sy nangataka tamin'Andriamanitra mba hiteraka, kanefa tsy nety nahazo zaza. Fa tamin'ny fotoanandro anankiray kosa nefany dia efa nambaran'Andriamanitra hoe efa nihainona ny vavaka ao. Tamin'ny fotoanandro anankiray de tapa-kevitra Andriamanitra naniraka ny anjeliny nandefa azy tany amin'ny Zakaria, ary tonga ilay anjely de nanambara hoe aza matahotra ary Zakaria, fa indro ilaza ty amin'ny soma faly aminao a fa hiteraka zazalahy ianao, ary ny anarany ataonao hoe Jaona. Taitra mafy Zakaria, ary ny zavatra nampalelo anefany de izao: na de anjely ary no niseho nanambara tamin'ilay vaovao mafaly lehibe de tsy nino Zakaria. Miprofo manambara fa tsy nino izy a. De voakitsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny Loka toko voalohany andiny fahavalo ambin'ny folo de ho ny baiboly hoe: ary hoy Zakaria tamin'ilay anjely, inona anao fantarako izany? Fa izaho efa antitra ary efa antitra koa ny vadiko. Ary ilay anjely namalika nanao taminy hoe: izaho Gabriel izay mitsangana eo anatrehan'Andriamanitra, ary nirahanay teny aminao aho ka ilaza aminao izany teny mafaly izany. Koa indro homona ianao ka tsy hay miteny ambara-pahatonga ny andro isehoany izany zavatra izany, ho valy ny tsinonao ny teniko izay ho tanteraka amin'ny fotoany. Zany hoe Zakaria izany de mivavaka ihany, mivavaka mivavaka isan'andro, mangataka mba hiteraka, mangataka mba tena hazo zanaka. Ary ny baiboly ary de niteny hoe nohenoana tany an-danitra ny vavaka ao. Fa i Zakaria nefa ny mampalahelo a, tsy nino Zakaria, inona mpirofo manambara fa tsy nino izy? Hoy izy tamin'ilay anjely manao hoe: ahoana ny afantarako fa ho tanteraka izany, fa mariny izany lazainao izany? De hoy izy ilay anjely manao hoe: noho ny tsinonao ny mpirofo manambara fa ho tanteraka izany, fa ianao tsy nino, ary noho ny tsifinonao de indro ho tonga mbona ianao mbara-pahatonga ny fotoanandro aterahany vatinao. Ry havanao, tsy sitrak'Andriamanitra mihitsy ny hiainan'ny olona ao anatin'ny tsifinoana.
anisan'ny zavatra tena tsy zakan'Andriamanitra mihitsy hoe mivavaka ianao nefa tsy mino, mivavaka ianao nefa tsy matoky hoe andray valim-bavaka. Fa anisan'ny tena zavatra tadiavin'Andriamanitra amin'ny olona manompo azy, amin'ny olona mivavaka, de ny analan'ny olona finoana tsy fahatokiana, fa raha mivavaka izy sy miantso an'Andriamanitra de re any an-danitra mivavaka zay ataony, ary Andriamanitra de anatsotra ny tanany ka hamaly vavaka. Raha tsy amin'ny finoana zany de tsisy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra, fa izay manatona an'Andriamanitra de tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Tsy mety zany raha mpino ianao mivavaka mangataka zavatra amin'Andriamanitra, manana retina ianao sitra-panafody mafy mahazo anao, mivavaka ianao nefa tsy tena mino ianao fa ho sitranon'ny Tompo andray valim-bavaka, manana olana mafy ianao, olana lehibe tena mampitomany ianao andro aman'alina, de mivavaka ianao mba hivaly olana, ianao nefa tsy tena mino hoe hivaly olana. Sitrak'Andriamanitra zany, fa ny zavatra Andriamanitra andrasan'Andriamanitra amintsika zay manompo azy de isika manana finoana sy fatokina atao anatitsika, fa raha hivavakatsika dia re any an-danitra mivavakatsika ary amaly antsika Andriamanitra. Faharoa, andaoka antsika jery tantaran'olona anankiray ao anaty baiboly e, vakitsika ao amin'ny mpanjaka faharoa toko fahafito, mpanjaka faharoa toko fahafito, vakitsika ny ny tantara e manompo any andininy voalohany. Fa ho kosa Elisa, miaino ny tenin'ny Jehovah ianareo, izao lazainy Jehovah, raha pitso toy izao dia ho sekely ray ny vidiny koba tsara toy toeran'ny famarana, ary ho sekely ray koa ny vidiny varory dia indroan'ny famarana eo ambavadiny Samaria. Fa namaly lelan'Andriamanitra ilay mpanafika malaza zay ny tena mpanjaka tamin'ny tanany ka nanao hoe indro na dia anao varavarankely amin'ny lanitra aza Jehovah de izy zany zavatra zany ve? Ary ho Elisa, indro hitan'ny masonao indrina izy zany nefa tsy mba inona nanao. Be deibe zany ny olona na de efa Andriamanitra zao ary mandefa ny teniny, anao fahagagana, anao zavatra takatry ny saina, de be deibe ny olona tsy mino ihany, satria tamin'io vanim-potoana io a de tena mosary ny olona, nyjaly ny olona. Raha tsy zany ve tapa-kevitra ny vehivavy ifampiana ny zanaka, ary nalaina ny zanany dia novonoana de nohanina, nandrahoana ho baiboly de nohanina, de ny zavatra mampalahelo, tena mafy, tena mafy, tena mafy. Ny ataoko ara hoe ny am'izao vaninandro anetsika zao mbola tsy nisy olona ny fampiana ny zanaka, fa tamin'izany fotoana izany ny fampiana ny zanaka ny vehivavy hoe andao antsika ny zanaka ao androany de raha pitso indray ny zanako no hoanitsika. Tena mafy, tena mafy. Ary rehefa mafy taka izany ny zavanisy a de tonga tamin'ny Elisa ny tenin'Andriamanitra hoe noho ny am'izao zavatra mahazo ny olona izao a de amboariko ny fiainana, fa raha pitso taka izao de sekely ray monja, ho ny tenin'Andriamanitra hoe sekely ray monja ny vidiny koba tsara toteran'ny famarana, ary sekely ray koa ny vidiny varory dia indroan'ny famarana. Ohatra ny zavatra impossible tokoa ny le izy hoe amin'ny andro tena hoe mifampiana ny zanaka ny olona de rahapitson'iny de mora be ny vary, mora be ny koba zay foto-tsakafo iainany sy velomany. Tena tsy nino ny olona, tena ohatra ny mampieritreritra tokoa zany a, kanefa ny zavatra nitranga ny ampitson'iny koa de tanteraka zany. Fa misy lehilahy anankiray zay misy moa ny olona samy manana ny fisainany, samy manana ny fieviny. Ty lehilahy ty rehefa naheno ny teniny Elisa hoe mora be ny vary sy ny koba raha pitso a de inona ny zavatra nitranga? Tsy nino izy fa hoy izy na de anao varavarankely any amin'ny lanitra aza Andriamanitra andatsiana vary sy koba de izy zany zavatra zany ve? De tesitra le mpanompon'Andriamanitra noho ny tsy finoana hoe indro hitan'ny masonao zany fa tsy mba hihinananao. Anisan'ny zavatra tena tsy ankasitrahan'Andriamanitra diavana ny tsy finoana ao anatin'ny olona, ny olona anankiray ataoko hoe mivavaka ihany manompo an'Andriamanitra, tena hita mihitsy hoe tonga tsy tapaka mivavaka, kanefa ny zavatra mampalahelo a tsy manana finoana ao anatiny. Ohatrany hoe impossible zany, zany efa ny androany de tiako mampafantatra anao a fa io Andriamanitra zay potsika io a mahay ny zavatra rehetra. Tsy misy tsain'Andriamanitra atao, namorona anao aza hainy, napisy anao aza hainy, mainka ve fa ny hoe amonjy anao, anasitrana le aretina mahazo anao zay mampahory anao, amany olana, anafaka mitrosa, amiverina indray ny tokantranonao, tokantrano milamina, olana daholo zany
fa za mampahery anao izy de mandre zao fandarany zao a hainy tompo zany napisy anao ary nataony ahoana moa tsy amaho ny olana zay eo amin'ny fiainanao izy ary zany angeny problema tamin'ny andron'ireo mpisavy tany tamin'ny andro mosesy e nandefa mpisavy tany roa mbe folona mosesy fa inona ny zavatra nitranga rehefa naleva tany izy ireo de hitany tokoa fa tsara ny tanàna mahavokatra ny tanàna tena lehibe ny tanàna manda be ny tanàna tena tonga lafatra e fa reo folona kosa de tsy nino fa tena nanizingizina hoe tsy mahazo miakatra isika mahery noho isika ny olona tena vavety be ny olona ao ny manda be ny tanàna ao zay zany ny zavatra hitany tsy finoana fa joso azy kaleba kosa zay niavaka tamin'ireo mpisavy tany a de nylaza manao hoe andao mihitsika hiakatra haninao atsika reo ny fiarovany efa niala taminy andaotsika hiakatra fa raha momba atsika andriamanitra de tsy ho atsika ny tany tsy mitovy mihitsy zany ny toetsaina sy ny toe-pony olona mino sy tsy mino andriamanitra androany de miandry atsika rehetra mba hananatsika finoana andriamanitra tsara ny andriamanitsika tsy misy zava-mangaga zay tsy an'andriamanitra atao tsy misy zavatra zay tsy an'andriamanitra tanterahana za rehefa misy olana de zao foana ny anyzavatra eritreretiko saintsainako mampahery aho hoe ny rano aza tonga divay ahoana ny tsain'andriamanitra ny anovany zava-misy eo amin'ny fiainako ho fandresena ho faombiazana lehibe andao nitsika jery ny tantarany davidy e ho jerentsika ny tantarany davida davida voalohany indrindra dia izy moa de efa nantsoina hoe lehilahy maherin'andriamanitra de inona ny zavatra nitranga niady tamin'ny filistina ny zanak'israely ary raha ny fijery azy a de ohatrany hoe tena tsisy hevitra ny andreseny ny zanak'israely ny filistina satria ireo filistina reo dia nanana lehilahy ngeza be mirefatra any amin'ny 3m20 tena niarimirany am'izany ngeza be efa manampina ny vatatenany rehetra manontolo izy de tena hita mihitsy hoe fa zatra mpiady de inona ny zavatra nitranga rehefa nyfa nyfanatrika hiady ny zanak'israely sy ny filistina de isan'andro mivoaka mandrahoana ny zanak'israely goliata de inona ny teny goliata tsy filistina vao ianareo miaramirany saoly nahoana moa nilahatra hiady isika mamoa lehilahy ray hiady amiko raha resiko izy de mpanomponay ianareo raha resiny aho de mpanomponareo izahay de nandritry ny efapolo andro mitsesy de nivoaka ka nandrahoana tahaky zany foana goliata ary ambarany baiboly ara fa ny zanak'israely de raiky tahotra ka nyvadi-po azonao moa nydikany hoe raiky tahotra ka nyvadi-po ny olona rehefa raiky tahotra loatra de marary hetra amin'nytaova mpandevonakanina tsy normala tsy isalama tena marary kibo raiky tahotra mivadi-po zany ny zavatra nanjoan'ireo zanak'israely ary na izy saoly mpanjaka ary zay antsoina hoe maranjanana vaventy be manana tay angeza be raha hoarina miaramila ny israely rehetra de ambara amy baiboly hoe raky tahotra ka ny vadi-po fa tonga ny fotoanan'andriamanitra riavany amin'andriamanitra misy fotoanany avokoa ny zavatra rehetra ary zany ninoko fa raha manana ady ianao de ho mpandresy raha marary ianao de ho sitrany raha manana orana goavana de ho afaka fa manana fotoanany andriamanitra fa isia kristianna mila tena mandeha amin'ny finoana de inona zavatra nitranga ndray andro ary de ny raha nydadany davida hitondra fromazy sakafo ho an'ny zokony lahy any amin'ny toby misy ny miaramila de rehefa tonga tany davida de mivoaka goliata de inona ny zavatra nitranga rehefa mivoaka teo goliata nandrahoana tahaka ny fanaony isan'andro taitsy davida hoe inona hoe nylazain'io filistina tsy mifora io dikany hoe mifora mantsy a de vita fanekena amin'andriamanitra zanak'israely de vahoaka vita fanekena amin'andriamanitra ary ianao koa raha pimo ianao ka nandray an' jesosy a olona vita fanekena amin'andriamanitra ianao ozy davida hoe ahoana sy ahoana eny atao amin'ny olona zay maresan'io filistina tsy mifora io de nitantarany olona hoe tsy ampandoavikehitra ho nitarana drainy de atao manankarembe vava ony de omeno vadiny zanany vavy ony ka izany zany ony ny atao am'izay lehilahy maresy io filistina ty mifora io ay ahoana tsara ozy davida de namerina ihany miaramily za iady amin'io ozy davida vetivety teo de tonga tany am'ny saoly mpanjaka ny afatra hoe misy lehilahy ray eo iady amin'io filistina io
de nentina tany ampanjaka David arefa tonga tany kivy David tovolahy kely 17 ans mbola zaza tsy ampy taona nanotaiana ary de olona kely mbola tena tsy lany miaramila de ozy solo rehefa kivikivy ihany solo rehefa nahita azy ka nyteny manao hoe mbola kely loatra ianao anaka tsy toanao ny ady amin'io tena tsy vitanao ny ady amin'io de ozy David ary eo ny tena tiako ampahirezina atsika kristianna rehefa naheno an'izany Davida de nijoro vavolombelona izy ny zavatra efa nataon'andriamanitra teo amin'ny fiainany no nytanysainy ny zavatra lehibe nataon'andriamanitra teo amin'ny fiainany nambarany hoe ny mpanomponao ny andro nyondrindrainy ka rehefa tonga ny liona sy nibera ny sambatra ny zanak'ozony ka nandramatra azy de nyanjehako ka nyraisiko tamin'ny sombolo izy le liona sy bera biby nyeza be nge zany tsisy maresen'zany raha olona fotsiny hoe amin'ny saina na normal fa Davida kosa de fantany hoe andriamanitra miaraka aminy izy ny tompony fandresena de ina ny zavatra nitranga nyraisiko tamin'ny sombolo izy de nivonoka matiko samatsamahako de matiko zay ny fijoroana vavombelona nataony Davida mampahery be a zavatra tokony ho saintsaintsika andro aman'alina anarantsika finoana tsy fampikinan'andriamanitra de ny fahagagana rehetra zay nataon'andriamanitra teo amin'ny fiainatsika ny zavatra rehetra tsy takatry ny saina efa nataon'andriamanitra zany ny tokony ho saintsainina andro aman'alina adinoa ny lasa tsy nahomby adinoa ny zavatra ratsy zay nizy teo aloha adinoa ny zavatra tsy nety teo amin'ny fiainanao fa manomboka androany ho vai ny toetsainao zay ny atonga anao tenanana finoana lehibe finoana tsy takatry ny saina ianao ami'ny saintsaina ny fahombiazana zany no saintsainao andro aman'alina riavana andriamanitra lehibe aneo ny voninahiny mpanao ny fahagagana tsy misy tsy hainy atao zany saintsainina andro aman'alina de atanjaka amin'ny finoana ao anatinao hitovy tahaka ny any Davida ny any Davida de nambarany tsara hoe aa mpanomponao iady amin'io a raisiko amin'ny sombony de samatsamahko izy ny liona de tahaka zany ny anaovako an'io filistina tsy mifora io de inona ny zavatra nitranga nameny soly azy onena azy so le tovolakely mafanafo de nomeny azy hoe ti ary anaovanao teny de kombavo nanaovana tena hatrany amin'ny tenda kely ny fa izy kely fa izy soly kosa efa lehibe olona efa mpiady atrizaitra zay nampidirina ny ambony nalalaka be nanaovana ny kiraro pointira 36 ve ho ampanaovinao pointira 42 malalaka be ny kiraro hitanao fa tena tsy mety mihitsy de tabakevitry Davida aleo isory ndreto a fa aleo a iady am'izao de nitsodrano so le ombanao anie jehovah anako rehefa nandeha tany Davida naka vato kely a tany amorindrano anaki dimy nampidiriny tao anaty kitapo kely a zay entiny foana de rehefa nentiny tany iny a niseho teo anylohany miaramila ny israely daholo Davida tezy ty goliata tam'izany de ozy goliata hoe alika angany atony milamitehana de ozy izy Davida ianao manatina amin'ny sabatra sy ny lefina ary ny lefipoy fa iza kosa manatina anao amin'ny anaran'ny jehovah andriamanitry ny israely zay noekenao anio ary androany de omeko nyvory manidina ny faty ny filistina ry avanao teny mpinoana zany no andratsan'andriamanitra amintsika anomezany antsika ny fandresena tian'andriamanitra ho hita eo amin'ny fiainan'ny kristianina hoe atraizany fetra ny finoanao atraizany tena takatry ny finoanao fa za mino a zay rehetra inoanao de ho tanterahan'andriamanitra avokoa eo amin'ny fiainanao ary zay e mahatonga andeha tenin'andriamanitra androany nambara tamintsika hoe tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'andriamanitra ary tsy amin'ny finoana fa izay manatona an'andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy inona ny zavatra nitranga nandroso tokoa Davida nalefa ny Davida ny atsy amitady tonga de teo am'le lavaka eo amin'ny satrobian'ny goliata ary nitsoroboka tany anatin'ny lohany teny anjery izy ka maty notapahany Davida ny lohany ka nentiny keo ny zanak' israely rehetra ka nioraka ny israely hoe Davida na faty alinanina isaoly na faty alivorivo ny israely rehetra kosa de nioraka ka niazakazaka nanenjaka nanenjika ny miaramila amin'ny filistina rehetra navelany teo daholo ny fitaovany ny fananany ny volamenany ny areny ary indro lasa ny zanak' israely zany ry avanao ianao zay manaraka nyity fandarany ity miandry anao anam-pinoan'andriamanitra miandry anao tena atanjaka ao anatinao ny finoana ary ahoana moa ny atonga atsika tena anana zany finoana zany averiko ihany hatramin'ny voalohany efa nanambara hoe mila tena saintsainnao andro aman'alina ny herin'andriamanitra sy ny voninahiny fahombiazany fa ny baiboly koa nefa de manambara amin'ny romanina toko fahafolo andinin'ny fahafito ambe folo de ozy izy manao hoe finoana ozy de avy amin'ny toriteny ary mitoriteny de avy amin'ny tenin'ny kristy
mba tonga anao tianao be finoana de mila olona mazoto miainy tenin'andriamanitra ianao, ary zany tenin'andriamanitra inonao zany dia tsy avelanao mihitsy, tsy ho adinonao mihitsy. Raha nanavatra ny Josoa mosesy hitondra ny zanak'Israely ody any amin'ny tany Kanana, Josoa de ozy izy mosesy manao hoe aoka tsy hiala mivavanao ity boky ny lalàna ity fa saintsainao andro manalina hitandremanao anao arak'izay voasoratrao, fa amin'izany dia lavirary ny dianao ianao sady ambininy. Tianao ho lavirary ve ny fiainanao amin'izao maha kristianina anao izao? Tianao ho ambinina ve anao amin'ny asanao amin'izao maha kristianina anao izao? Tianao hiala tanteraka ve ny aretina ka ataonao veloma fa tonga olona salama sy tomady ianao tsy laitrana aretina? Tianao ve ivanyny olana eo amin'ny fiainanao miandry anao anam-pinoana sisaandriamanitra? Za diavana de resy lahatra hoe matoa andriamanitra nahary anao a, matoa andriamanitra napisy anao a, de manana tanjona tsara hitondrana ny fiainanao izy. Fa tian'andriamanitra ianao anam-pinoana, ary ny atonga anao anam-pinoana dia ianao mazoto mandre ny tenin'andriamanitra, satria ny finoana dia avy amin'ny tenin'andriamanitra. Faharoa, mila saintsainao andro manalina zany, adinoa ny lasany tsy fahombiazana, adinoa ny ratsy rehetra teo aloha, adinoa le zavatra tsy nety teo aloha, adinoa zay rehetra efa lasa tany aloha tany. Fa manomboka zao 2017 zao a, aoka saintsaina mandrakariva fahombiazana, ny falebiazan'andriamanitra, ny herin'andriamanitra. Zany foana eritreretiny hoe tsy misy tsy hain'andriamanitra atao. Ny amaty zany tena na misy hira mitonona tahaka zany hoe hain'andriamanitra ny zavatra rehetra, de tena andriamanitra mihitsy ny anitokizako eo amin'ny fiainako, tena andriamanitra mihitsy no iankinako. Marina fa misy fotoana mety marary a, fa ny zavatra mampahery ahy de izao, ny aretina mandalo. Haiza moa ny de hoe tsy harary mihitsy ny olombelona mety marary a, fa mandalo zany. Rehefa tena mino ianao dia hoe soron'ny tompo aminao zany. Mety misy olana mampitomany hain'ny tompo mamany zavatra rehetra, tahaka ny namonjeny ny zanak'Israely hampidirany azy tany amin'ny tany Kanana. Na tonga ny Josoa sy Kaleba sany laza hoe andao mihitsika hiakatra haninao atsika reo, fiarovana efa niala taminy. Hain'ny tompo ny zavatra rehetra, hofaranako ny tenin'andriamanitra. Raha hofaranako ny tenin'andriamanitra, tsy fantatry hoe inona ny problema mahazo anao amin'izao fotoana izao? Very ve ny volanao? Maditra ve ny zanakao? Lasa ve ny vadinao nandositra any amin'ny tany tsy fantatra? Tsy fantako ihany koa inona ny tena zavatra mampahory anao amin'izao fotoana izao a? Za mino fa raha ino ianao androany fa tsisy tsain'andriamanitra tao androany ihany. Aorianan'izao tenin'andriamanitra ataoko zao de hivavaka ho anao a, ary mino aho fa ivany olana. Hitanao mihitsy hoe tsara ny miaraka amin'i Jesosy, tsara ny manompo an'andriamanitra, ary mila mananao finoana ianao fa ho ataon'ny tompo aminao zany androany. Hivavaka ho anao ary ny tenako amin'izao fotoana izao, apetrao amin'ny faritra marary ianao ny tananao, ary raha manana olana ianao de apetrao amin'ny fonao na eo amin'ny lohanao ny tananao. Raha tsy fantako ihany koa zay zavatra mampahory mampitomany ianao hoe mety nylozan'ny fiancé anao ianao de natakalin'olo kafa, tsy fantatro hoe inona tena problema. Betsaka ny zavatra mampitomany ny zanak'olombelona, fa androany a mino fotsiny ihany de ho hitanao ny voninahitr'andriamanitra, ho tsapanao ny falebiazany. Andao atsika hivavaka, akipio ny masonao, apetrao amin'ny fonao ny tananao, apetrao amin'ny faritra marary anao ihany koa ny tananao raha marary ianao, apetrao amin'ny lohanao koa ny tananao raha manana olana ianao a. Andao atsika hivavaka amin'izao fotoana izao, mino fa ho tanterahan'andriamanitra zay rehetra angatahinao. Ny an'i Zakaria rehefa antitra, Elizabeta efa antitra izy nomen'andriamanitra zanaka. Ahoana ny tsy haman'andriamanitra ny olana eo amin'ny fiainanao? Andao atsika hivavaka. Raha io, misaotra anao a noho ny amin'ity fotoana androany ity. Mino aho fa tsy misy tsy hainao atao, mahagaga loatra ianao, tsy takatry ny saina ny herinao. Ho an'olona rehetra zay marary ka mametraka ny tanany eo amin'ny faritra marary azy tompo, dia androany sitrano izy, tahaka nanasitranonao reo olona maro tao Androndra, marary de nivavahana de nositranonao tamin'ny fomba tsy takatry ny saina. Androany koa raha misy marary any an-tokantranony any, manaraka zao fandarana zao, sitrano izy tompo, diakapoka taminao ny fanasitrana anazy, sitrana ny aretina, miala ny fanantenana, ary ianao ny manafaka sy mamonjy azy. Raha misy manana olana tompo tsinjovy manokana, vao ny olana asehoany falebiazanao, ampifantari ny olona rehetra mpandre ny toroteny fa andriamanitra tsy takatry ny saina ianao. Fa nany rano ara novainao tonga divay, ary ny dilo kely foana tamin'ny tavoara nataonao na feno vilany be de be, namonjeanao olona nanana trosa ho ataonao izany androany amin'ny olona zay manana olana manana trosa amin'izao fotoana izao. Ary ninoninona olana tompo tsy misy tsy hainao atao, fa andriamanitra mahagaga loatra ianao, ary izay de mino somatoko fa ianao lay andriamanitra mpamonjy
mora azo indrindra amin'ny andro sarotra rehetra. Koa dia misaotra Andriamanitra amin'izao fotoana izao dia aoka tena isy fagagana any amin'ny tokantrano tsirairay avy any zay mino sy matoky anao ary miantso anao amin'izao fotoana izao. Misaotra raiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovanay mivavaka. Mamany olana rehetra ianao, na olana rabory, na ara-pitiavana, na ara-panambadiana, ara-tokantrano, vanao ny olana. Androany dia miverina indray ny tokantrano mikorotana, ho tokantrano miray saina sy mifankaty. Ataovy avokoa izany rehetra izany. Misaotra raiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Eny ary tompoka, dia isaorantsika an'Andriamanitra izay a ny fandarantsika moa dia isaky ny asabotsy maraina sy ny alady maraina manomboka amin'ny dimy sy fefany avokoa izy ireo a. Mino amy fa raha anaraka foana izao fandarana izao ianao dia hitombo ny finoana ao anatinao araky le nambara hoe finoana dia avy amin'ny toroteny ary ny toroteny dia avy amin'ny teniny Kristy. Ka dia ho tanteraka eo amin'ny fiainanao tokoa zay rehetra iry ny finao ary ho hitanao fa Andriamanitra lehibe ny Andriamanitsika aneo ny voninany eo amin'ny fiainanao izy ary anao fagagana lehibe eo amin'ny fiainanao. Izay ihany koa moa dia manao fitaombavaka ao Androndrakely isaky ny alahady manomboka amin'ny fitora sasany ary alahady manomboka amin'ny folora. Io ihany koa de mbola mitohy ny alahady amin'ny ray ora sasany. Ho anao zay tiana mpinoana lehibe de manasanao ho tonga anatrika ireo fotoana ireo. Ny atalata ihany koa moa de misy fitaombavaka amin'ny ray sasany, ny alakamisy de misy fitaombavaka amin'ny ray sasany tongava fa tsy ho maty antoka ianao fa ho hitanao hoe tena misy tokoa Andriamanitra ary mpamalosoa izay mazoto mitady azy. Ny tompo ny tantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zany mihitsy Jesosy a, misaotra anao, tsara loatra ianao tompo. Maro be ireo zavatra nataonao tamin'ny fiainanay, mankasitraka anao zay raha io.
alleluia. Asika rehetra ierina. Misaotra anao fa nahay masinao misaotra misaotra anao misaotra anao raio misaotra anao Jesus Afaka va ianao? Teo afaka va ianao? Fandaharana iarahana amin'ny fiangonana Refi, Androndrakely.